Efantombotra ny fandresena ho an'ny valanaretina peste misy eto Madagasikara. Hoy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Misaotra ny mpiara-miasa aminy tenany ny vahoaka malagasy fa indrindra ireo mpiara-miambinantoka vahiny. Isaorana eto amin'ny ministra ny fahasalamana na solitenan'ny fitondram-panjakana maneho ny fisaorana eram-poeran-tsaina ireo mpiasa fahasalamana izay nafohy ny zavatra rehetra nandao ny vady aman-janany niezaka tamin'ny herin'ny rehetrarehetra tao anatin'ny ataontsika ady sarotra tao koa ireo mpanentana ara-pahasalamana izay miditra eny anivon'ny fiarahamonina izay miditra lalina dia lalina tokoa eny anivon'ny fiarahamonina tao koa ireo ataontsika mpilatsaka tsitrapo izay averiko eto ilay izy fitopolona dia tany Tamatavy 500 naketo Antananarivo teto niaraka amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana nandritra ny 2 volana teo eo ireo mpiara-mombonantoka ny ministera izay nanampy nanoro hevitra tamin'izany ady ny valanaretina peste izany. Izany rehetrarehetra izany no nikambana ny vondrona nazahoana ny afatomora ny fandreseny izany. Eto koa dia misaotra ny vahoaka ny tenako satria tena hita fa naomby ny fiara-miasantsika vahoaka. Raha ny fofofofo ny tsao sy ny ataontsika hoe fanelingelenana tamin'ny herinandro lasa teo iny faraparan'ny herinandro lasa teo iny dia vetivetsika vahoaka dia tonga saina. Vetivetsika vahoaka dia tsy nanaiky ny renitsao reny ary vetivety dia niara-niasa tamin'ireo mpiasa fahasalamana zany manohy an'ilay ataon'ilay activité de riposte. Na eo aza nefa ny fandresena n'ity valanaretina peste ity mitohy hatrany ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny ady atao mba tsy verimberena n'ity valanaretina ity intsony eto amin'ny firenena.